Ndao andramana e! Izy Dina Dia izy Sarah Dia a! zahay a! Food lovers! Food lovers tokoa zahay amin'izao fotoana izao satria aty amin'ny Toratorio zahay aty amin'ny Galerie Fema aty Analakely a! Dia miara-misakafo aty moa izany Miaraka ny misakafo aty a. Miss World Madagascar édition 9. Neuvième édition a! Ato daholo ry zareo a, ireo mpifaninana rehetra izany a, izay hi-representer an'i Madagascar any amin'ny fifaninanana vehivavy mendrika indrindra eran-tany. Ie, dia mianatra izao zareo, andraso asehoko anareo, mianatra mampiasa baguette. Tena hoe ato moa izany a, spécialité japonais a, dia ireo daholo zareo a, dia mianatra mampiasa baguette izany zareo a androany a. Androany maraina satria sady misakafo no mianatra mba rehefa tonga any an-tanin'olona izany dia efa mba mahafantatra hoe ohatry ny ahoana ny ampiasaina anazy. Ato amin'ny Toratorio izay an, coucou, coucou Felana, coucou Nomena. Dia ho asesiko eo ry zareo rehefa avy eo an, ho anontaniantsika. Coucou Toratorio. Coucou, merci Mizary, de rien. Dia ankoatran'izay ato koa ny ekipan'ny DS Group rehetra rehetra, miara-mianatra daholo izany ny ekipa rehetra. Dia andraso fa ho asehoko anareo an. Mianatra izany zareo an. Ato an, misy an'i misy Analamanga, misy Sava. Miss Anosy, Miss Menabe, za misy ve ny anareo? Miss Diaspora, Miss Analanjirofo, Miss Antsinanana, Miss Androy, Miss Amoron'i Mania, dia hivadika kely atsy amin'ny ilany indray aho. Ato moa izany an, karage, karage ny anaran'ilay akoho an, spécialité japonaise. Ilay vary rankizy afaka hohanina amin'ny sotro an, fa ilay poulet izany ezahana hohanina amin'ny na ilay na ilay lasary, iny aloha hanombohana anazy. Dia fampianatra ry zareo an. Mivadika atsy amin'ny ilany atsy aho an, dia amin'izay mba mba azo tsara daholo. Mandroso kely ialahy Tony a. Coince. Bon appétit an. Dia ato indray tsika manana ny Miss Ihorombe. Misy Vakinakaratra, misy Bongolava, misy Itasy, misy Atsimo Atsinanana, misy Melaky, misy Diana, misy Boeny. Misy atsimo andrefana dia misy haute Matsiatra. Ireo daholo zareo rehetra. Alaiko avy aty dia mba hitanareo zany ato amin'ny Toratorio zay mihinana, misy partie zany mihinana ramen, misy partie karage no hohaniny dia ankafizo. Dia vao izao mihitsy zareo vao mianatra ny sasany a, izao vao mitana baguette fa zavatra rehetra moa izany dia azo ianarana daholo a. Dia izay, alefaso ny fanontaniana. Dia izay. Ho asesy angamba ry zareo rehefa avy eo dia anontaniana mba henonareo ny feony hoe nanao manahoana aloha hatreto ny fiatrehana an'izany fampadiana. Coucou daholo a, ao anatin'ny fikarakarana tanteraka moa ialana tsiny raha ohatra ka hoe tsy dia tena mandray anjara amin'ilay direct fa ao anatin'ny feu de l'action mihitsy zany zay jour anankiray androany a, dia atoronay anareo tsikelikely eo hoe aiza sy aiza no misy anay a. Dia ny anahy moa izany fanentanana foana no entiko hoe aza adino ny manjifa ny billet a. Efa misy any amin'ny page ny DS Group sy ny D&S Family a, dia tongava any dia mi-commandio any ny anjaranao fa sao dia diso toerana, sao dia lasan'ny olona sady vitsivitsy ihany ny toerana limité. Dia ato moa izany ny lakozia tazana tsara mihitsy a, ny ekipan'ny Tola Sarah koa misy manja be, merci Felana, ndry. Coucou Angelica, hello. Ato amin'ny Toratorio zay. Dia rahariva hanao a coaching ny ankizy a, misy coaching bien-être, mise en beauté a. Dia dia zay, zao aloha zany misakafo atoandro a. Araho a tsy tapaka amin'ny Dreaming amin'ny 12 a sy amin'ny 7 ora hariva dia maharakareo hoe ohatry ny ahoana le le fandehany, inona ny zavatra ataon'zareo. Coucou Jérôme. Hello hello. Dia zay a, ho asesiko angambany a ny fanontaniana. Zay. Coucou Fy, mba hitondra karage. Hello Angela, hello. Merci Laetitia. Hello Asina. Coucou, hello, hello. Mety. Tonga dia aleo tonga dia mivavaka dia afaka mihinana izay efa nahazo. Iza no mazoto hivavaka tsangany ta? Vavaka izany tsika. Bien. Hinana ramen eny akia e. Bon appétit. Salut. Ha? Ay, vera. Afaka mangataka vera nareo ka. Azafady Mina, vera hono. Ah. Dia andraso anontaniana ny sasany. Tsy izy rehetra aloha voataniko rankizy a, fa miezaka mba mampiseho an'ilay zavatra iainanay izany a. Dia anontanitaniko ataoko mipasipasy eo dia amin'izay zareo mba henoina ny fihetseham-pony hoe manao ahoana. Hatreto izany nanao ahoana ny fiainana izay tapak'andro maraina izay? Nahafinaritra, mahafinaritra ny fandraisana, tena afa-po. Misaotra betsaka an'i Miss Madagascar. Misaotra betsaka an'i Miss Madagascar. Ty hono ilay karage aloha. Ty a, karage a. Akoho mikarepoka be a, tena amin'ilay matsiro. Lasary a. Dia vary. Ny japonais a sy ny sinoa ohatra antsika ihany mihinana mihinam-bary be zareo. Manja be daholo hono nareo rehetra. Ato indray tsika. Bonjour daholo. Manahoana ny fiatrehana ny tapak'andro maraina? Hatramin'ny maraina aloha dia tena nahafinaritra be satria voalohany indrindra mahita an'ireo solontena rehetrarehetra avy any amin'ny faritra. Izany hoe fotoana anankiray ahafahanay mifankahalala, mahita ny kolontsain'ny tsirairay avy. Eo ihany koa ny mpikarakara, tena nanao ezaka be mihitsy, tena tena tsara be ny ezaka vitan'izareo. Dia ankasitrahana be dia be, dia mbola faly be aho hiatrika ny tohian'ny tantara amin'ity herinandro ity. Merci. Asesiko angamba dia apasipasin'ny zareo fotsiny aho. Dia ataontsika teny fohy a, sady haingana. Mba tazoma izany dia apasipasy eo a, manahoana ny fihetseham-po na hafatra kely fotsiny arany dia efa mety. Voalohany indrindra faly miarahaba antsika rehetra, faly be androany nahita mpifaninana, ny mpikarakara, ihany koa ianareo nanorana maro be. Izay ny hafatra avy aty amin'ny Bongolava. Misaotra. Salama daholo. Momba ny andro voalohany, tena nahafinaritra be satria tsara be ny fandraisana anay dia mahafinaritra ihany koa ny fifandraisana amin'ireo mpikarakara dia mametraka mandra-pihaona daholo. Aza adino miteny ny anaranareo Akory raha aby. mety. Ny andro voalohany zany dia tena nahafinaritra fa somary mila force physique sy force mentale mafimafy. Dia isaoragny e partenaire sy sponsor rehetrarehetra satria mahafinaritra aloha hatreto. Merci. Merci. Ouais, pardon. Azafady. Miarahaba antsika rehetra, nahafinaritra be ny fandraisana amin'ny andro voalohany dia mankasitraka ny partenaire rehetrarehetra dia mazotoa. Mbola tsara jiaby Sonia misy Diana. Mahafinaritra be ny fandresina, misaotra betsaka. Akory ale e, misy Justine, misy misolo tena ny faritra Boeny. Tsara be fanombohana sady ny fiarahana sady. Merci. Raha mety dia tsy ahetsiketsika be le téléphone a. Salama iaby, Diary avao, misy Atsimo Andrefana 2024, nahafapo fandraisa sady tena bien chouchouté zahay ato. Merci. Manahoana daholo. Taigniana tonga Luxiliania Etat, misy ao Tomatsiato. Nahafinaritra be ny fandraisana, tena hoe gâté anay ka. Merci. Ankafizo. Faly miarahaba antsika rehetra Annika misy Amoronmania. Nahafinaritra ny fandraisana. Mankasitraka tompoko. Akory aby ry longo e! Syria misy androy avao toy ah, soa ty sakafo atoa sady tena mahavoky ao. Akory aby! Anissa misy antsinanana, tsara be raha iaignanay aty e, aventure tsara be, de misaotra betsaka anareo jiaby manohagna. Miarahaba antsika rehetra, Andrianavonina Relise, misy Analanjirofo. Misaotra faly be amin'ity andro androany. Manahoana daholo nareo, ny anarako Naomi Raharison, Miss Diaspora. Tena nahafinaritra be ny fandraisana tamin'ity andro ity an, dia mazotoa daholo nareo. Salama be, Miss Menabe, Amélie. Finaritra ny fandraisana, sady lasa mahay mitazona baguette. Manao salama antsika aby, misy ny Anosy. Nahafinaritra ny fandraisana nanomboka tamin'ny maraina. Izao zao zahay ato amin'ny sakafo amin'ny Tora Torio. Veloma. Mbola tsara antsika jiaby e, misy ça va. Nahafinaritra be ny fiarahana nanomboka tamin'ny maraina, fa nojereo miss aby reto, dia dia mpikarakara koa manao be, dia merci beaucoup. Miarahaba antsika rehetra, Fitia misy Analamanga. Mahafinaritra be mihitsy ny andro androany satria nihaona tamin'ireo rahavavy misy maro rehetra. Dia mahafinaritra be ihany koa fandraisan'ny Miss Madagascar. Merci. Kopa-tanana kely coach Michou. Dia atsika manana ny Miss Faratiana sy Nisha sady bon appétit ihany Nisha. Ato amin'ny Toratorio no misy anay. Alefa ie. Dia arao tsy tapaka ny pejy dia Dia izay, dia amin'ny sabotsy ny finale a, tandremo sao dia taraiky, sao dia maneno efa farany izay vao hikoropaka. Dia izay, dia eto a Papaji. Dia izay a, merci beaucoup. Alefa hono misy Analamanga, misy Sarah koa ny anay, ie. Ary Mister Dina hono. Dia kopa-tanana coucou Lala Narsoa, merci beaucoup a, merci beaucoup. Manjakely, manjakely hono ry. Merci hono. Io izy io sady falifaly be izy manjakely. Merci beaucoup Hasina, merci, merci beaucoup. Misaotra betsaka. Dia tongava manohana misy nareo a, nareo manao alefa misy Analamanga sy ohatr'izany tongava a. Afaka eto amin'ny page ny DS Family nareo no no mividy an'le billet a. Tena matsiro le ramen Laetitia a. Aiza Rasolo? Ty Rasolo ty. Io Rasolo. Io le ry. Kopa-tanana ho Ato a ny ekipa prody. Kopa-tanana ho an'i zao natao hoe Tsindry Nicolas izay mitarika ny prody rehetrarehetra. Dia reo daholo zareo rehetrarehetra ao ambadiky ny zareo zany ny back office any ambadika ilay tsy hitanareo maso a. Fa zareo no tena miasa be. Dia zay. Alaiko kely ity sarina sakafo ity. Ohatr'izao reto no tena atao hoe ramen. Ramen blanc zao ny anaran'ity dia misy ramen noir. Ramen noir. Ilay akohako iny hono no tena coup de cœur-ko. Dia izay an, ato koa tsika misy an'i Boise. Kopa-tanana kely. Dia papadina. Dia ny picla moa izany an. Mahafinaritra be manao cortège eny an-dalana eny. Rehefa mandeha eny an-dalana eny ny Miss an, tonga dia fantatrareo hoe ireny ny protocole ny Miss Madagascar satria tomobile picla, tomobile électrique izy ireny tonga dia milahatra be, miavaka be, jereo eny an-dalana eny manomboka androany. Dia dia izay ezahanay ampahafantarina eto ihany ny zavatra mitranga dia efa mandeha ao amin'ny Dream'in koa. Dia dia izay, dia aza adino manjifa billet sao dia taraiky, dia araho tsy tapaka fa manomboka hariva no hanomboka ny challenge, dia ho hitanareo eo hoe inona ny zavatra hitranga. Izay dia avelantsika hisakafo aloha ry zareo a. Afaka manao bye bye tsika fa farana kely ny direct a. Bye bye daholo. Dia misaotra betsaka anareo a. Dia rehefa avy eo indray, bisous. Ndao andramana foana e.